Fa ankoatry ny fitadiavam-bahaolana amin'ny fahatapahan-jiro matetika izay mampimenomenona ny besinimaro, nitondran'ny tale jeneralin'ny Jirama fanazavana ihany koa ny olana eo amin'ny famatsiana rano fisotro madio. Arahantsika toy izao manaraka izao ny fanehoan-keviny. Ny ranom-potaka aloha mety misy tokoa izay izany fa vetivety dia mijanona izy. Ilay rano ampiasaina hitantsika io, ilay hoe alainao amin'ny raha Mandrosoa izao a, efa ranom-potaka io a, raharaha ny manadio an'io zao, diovina fa indraindray misy tafajanona kely ihany, fa ireny tena hoe raha sendra mahita an'ireny dia mampandre ahafahana manova ny fanafody, manampy ny fanafody hanaovana an'ilay izy rehetra rehetra, fa ireny zany zavatra tsy tokony hisy ary tsy tokony haharitra raha sanatria ka misy iray izay. Ny fahatapahana, eny e, misy fahatapahana anankiray tena hoe fahatapahana zany teny tamin'ny manodidina hopitaly Dokotera Soavonindrindra iny, lasa andro vitsivitsy lasa izay na herinandro angamba, zay no tena hoe fahatapahana lehibe hitako teto Antananarivo teto ka hoe tampoka zay zavatra zay zany tena hoe misy nandoto le conduite le rano, tena voatery Videna mihitsy aloha an, tena novidena mihitsy ny réseau sy ny réservoir dia avy eo naverina. Izay no ohatran'ny nampikorontandrontana an'le famatsiana rano. Fa misy koa le tena hoe tsy misy rano satria efa lavitra loatra amin'ny Mandroseza ka lanin'le aty aloha. Raha antsika eto izany mbola tsy dia tena mitsitsy rano rehefa mafana ny andro. Ilay izy isam-bolana isaky ny mafana ohatr'izao lazaina foana hoe tandremo aoka mba tsy hanao piscine, aza tondrahana loatra ny gazon. Tomobile mba ataovy sasa amina soray fa aza tifirina etc etc mba hitsitsiana an'le rano fa ino moa ze mihaino mihaino ze tsy mihaino tsy mihaino tsy mbola nisy zany teto Madagascar aloha hoe arrêté ny raisina ka hoe hidy tsy azo fenoina ny piscine fa maintany fa mety mbola ho avy am'izay any aloha sy firenena manao an'izay hoe efa maintany io zao ihany tsy maintsy mitsitsy ny retraretra. Mbola tsy any tsika zany. Fa na zany na tsy zany le hoe lavitra loatra zany izy fanaovanay asa io, sabotsy namehana moa ny voalohany, tsy voalohany efa faharoa, satria ny voalohany tary Faralaza, any Talatamaty zany nanao station kely entina mamatsy an'i Ivato sy Ambohidratrimo sy Talatamaty, voavaha ny olan'ireny, sabotsy namehana miasa ao tsika izao, mbola ho avy koa ny anjaran'i Tanjombato sy Andoharanofotsy. Fa io raha ny sitrapo dia hoe ny ray atao fa zay aleo izy tsy maintsy alahatra arakaraky ny ze fahafahana manao.